Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Nisy diakona anankiray izay nanompo ny fiangonana efa aman-taonany maro izay. Indray andro ity diakona ity dia nanapa-kevitra ny hanome ra any amin'ireny toerana mifindrafindra fanangonana ra ireny. Raha mbola teo ampiresana tamin'ity lehilahy diakona antitra ity momba ny teknôlôjia vaovao ilay mpitsabo mpanampy dia ho ilay mpitsabo mpanampy mantsy ilay diakona hoe ny raha izay omenao dia ho azo tehirizina mandritra ny folo taona ary tsy ho simba mihitsy izany raha izany. Izany dia vokatry ny herin'ny teknôlôjia izay mihatsara hatrany. Rehefa nandre izany ilay diakona dia nijery ilay mpitsabo mpanampy sady nitsiky taminy ary nilaza hoe mahatalanjona sy mahafinaritra tokoa izany. Fa mba avelao ahilaza aminao ny momba ny rani Jesosy Kristy izay nalatsany 2000 taona lasa izay teo Kalvaria. Io raha izay nalatsaka Jesosy io dia mbola mahomby tanteraka hatramin'izao mba ho famonjena ny mpanota izay efa maty ankehitriny. Ry mpiaino ajaina, tsy misy raha hafa latsaka teto an-tany afa-tsy ny rani Jesosy Kristy irery ihany izay raha manan-kery hatr'izay ka hatr'izao. Ilay rani Jesosy izay tsy ilany andro, tsy mety simba, fa mitondra fanadiovana, mitondra fanasitranana ary mitondra famonjena ho anao. Ekenao ve izany raha nalatsaka Jesosy mba ho famonjenanao izany na tsy mendrika nomena izany azy ianao? Arak'izay voalaza ao amin'ny Petera voalohany toko voalohany ny 5:18 sy ny 5:19 manao hoe: fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena ny nanavotana anareo tamin'ny fitondratena adala izay azonareo tamin'ny entin-drazana. Fa ny rason'i Kristy toy ny rano zanak'ondry tsy misy klema ary tsy misy pentipentina. Amen. Raisoavampo fazamalaina fatomotrany andro Kristy. Menatra tutsi sayana tunanga vautra miawana tikwa tapaku fama nindu na wapu nive satrini uta matau tchau me falais a muito boa no aleia curaio no niraniza na cal de indo fa manatuna fuma luto se fenurazzi cazzi mente chiao
misaotranao nanokana fotoana iarahana amin'ny onjam-peo ny feon'ny fanantenana amin'ny alala izao fandaharana izao. Fomba fikarakarana nahandro tsotra no nomaninay aroso anao eto koa dia menao finaritra ary mahazatra antsika matetika ny manendy ireny pirina kely maina ireny na le trondro madinika kely ireny izany dia ilofana ny vary sosoa indray rehefa av eo, fa anio dia andeha indray hovantsika ny fomba fikarakarana azy ka ho ampiarahntsika amin'ny ovy sy ny karoty indray izy. Dia toy izao izany a ny fatrany a izay ilaina raha ikarakara ity pirina kely miaraka amin'ny legioma ity isika. Mila ovy izany sika 6 ka hatramin'ny 10 antonontonony eo eo, dia karoty anankiefatra, pirina maina iray kapoaka ary ireo zava-manitra na zavatra masintsika fanaontsika amin'ny sakafo. Ireo izany no ilaina: pirina iray kapoaka, pirina maina izany, dia karoty 6 ary ovy 6 ka hatramin'ny 10 antonontonony arakaraka ny habeany izany. Ireo fatra ireo izany a no sahaza indray miaraka, tsy adino a ny mampiaraka anazy amin'ny zavatra manitra na masintsika fanao amin'ny sakafo, fa arakaraka ny habetsaky ny olona hihinana izany no ampitomboana na ampienana ny fatran'ireo zavatra izay ilaina ikarakarantsika ny pirina miaraka amin'ny ovy sy ny karoty ity. Rehefa voahomana ny zavatra rehetra dia iroso amin'ny fikarakarana isika. Voalohany indrindra aloha dia fantenana ilay pirina, satria matetika misy fako miaraka amin'izy ireny, misy fasika izany, dia sasana madio tsara rehefa avy eo. Etsen-daniny voasana ny ovy, dia sasana madio tsara, dia kikisana ny oditry ny karoty mba hiala, dia sasana madio tsara. Avy eo dia tetehantsika madinika ny ovy sy ny karoty. Rehefa vita izay
dia andrahoana miaraka amin'ny rano mangotraka misy sira izy ireo. Tsy ataontsika be rano a, fa ataontsika atonony satria tokony horitra ny rano rehefa masaka ny ovy sy ny karoty. Tsotra izany ny fikarakarana azy a, alaintsika ny pirina sasana madio tsara, dia rehefa vita izay dia alaina ihany koa ny ovy sy ny karoty. Ny karoty moa izany a kikisana, dia sasana madio tsara ny ovy, dia voasana, dia avy eo tsika mampangotraka rano, dia efa asiana sira io rano io, ka arotsaka ao izany a ny ovy sy ny karoty ary ilay pirina efa nomantsika teo aloha. Fa tsy atao be rano izany izy a, fa isika no manombatomba anazy satria tokony horitra izany ny rano rehefa hita fa masaka ny ovy sy ny karoty ary ny pirina. Dia tsy maninona asiantsika ny zavatra masiantsika kely ao anatiny a, na ilay zava-manitra fanao amin'ny sakafo, dia raha tiantsika ihany koa dia asiana menaka ary aroso mafana ny tsara amin'izy ity. Tsy adino izany a asiana menaka kely, raha misy izany dia izay ny tena tsara asiana menaka kely a, dia aroso mafana ny sakafo. Tsotra dia tsotra sady tsy mandany be ny fikarakarana ity ovy miaraka mpirina sy ny karoty ity. Aleo averintsika kely, voasana hoy isika ny ovy, atoto izay koa ny karoty, dia sasana madio tsara. Rehefa avy eo a dia tetehantsika madinika ny ovy sy ny karoty. Etsy an-danin'izay ihany koa alaintsika ny pirina fantenana izany satria mety misy fako fasika, dia sivanina tsara, dia avy eo a sasana madio tsara. Rehefa vita izay dia mampangotraka rano isika efa nasiana sira, dia arotsaka ao anatin'io rano mangotraka io a ireo zavatra efa nikarakaraintsika tery aloha izany ny ovy sy ny karoty ary ny pirina, dia asiana menaka arak'izay itiavanao azy. Dia aza dino ihany koa mandrotsaka ireo zavatra manitra na zavatra masintsika fanao amin'ny sakafo arak'izay itiavanao azy. Tsara ho mariana aloha tsy atao be rano izany ity nahandrontsika ity, fa anjarantsika izany mandanjalanja tokony horitra izany ny rano rehefa masaka ilay ovy sy karoty ary ny pirina. Dia ny tsara indrindra aroso mafana izy ity a, ataontsika loka hohanina miaraka amin'ny vary. Izay izany a ny fomba fikarakarana ny ovy sy ny karoty miaraka amin'ny pirina. Tsotra dia tsotra. Dia mampirisika anao indray izahay azoto hikarakara dia mahazoto homana. Fanjaniaina no nanolotra fomba fikarakarana sakafo anao teto niaraka tamin'ny Samma ny sahana nyfandrindrana ny ara-teknika. Amin'ny manaraka indray o. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ni podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'n'ity pejy ity: AWR feon'ny fanantenana. AWR manolotra hoanao feon'ny fanantenana. Namanao Kaleba Andretsikivy no hiara-mandinika ny soratra masina aminao. Ripiainy malala, noho ny tsy fankataovana tenin'Andriamanitra dia nanjary nila famonjena ny olombelona izay tokony ho mpiara-miasa tamin'Andriamanitra. Nila fanavotana ilay nitendreny ho mpanjaka ny zava-boary rehetra. Nahazo laka tao amin'ny sain'ny olona ny faharatsiana, ka vao ny tombo indray ny taranaka taorian'ilay safidrano lehibe izay nandringanana ny mananaina rehetra, dia niverina indray ny faharatsiana. Taranaka vaovao avy amin'ny fianakavian'ny Noa izay sisa velona no nanomboka tantara vaovao. Teo amin'ilay tilikambo avobe naoron'ny olona izay toeran'ny kiroroan'Andriamanitra ny fiteniny no niandohany tantarany sivilizasiona ny firenena samihafa.
inona nataon'andriamanitra taorinan'izany mba hanoizana ny fanavotana ny olombelona lavo? Hivavaka isika alohan'ny hanoizana ny dinika. Raha imasina ny an-danitro, nidera sy mankalaza ny anaranao izahay satria tsy mahafoy anay ianao ka mitady ny fomba rehetra amonjenanay. Ireo fanahinao anazavany sainay mba hamantaranay ny sitraponao sy zoranay eo amin'ny lalan'ny famonjenao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Tsy miala amin'ny fanapahana ny tantarany tany sy ny firenen'Andriamanitra hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny olombelona rehetra no tiany vonjena fa tsy hoe manavakavaka izy rehefa mifidy olona na firenena iray. Tamin'ny voalohany dia ny olombelona izay mbola toy ny fianakaviana iray no nomenyny fahalalana azy. Tsy mangaga koa raha firenena iray no fidiny hitahiry sy zaran'ny fahafantarana azy rehefa nyzarazara ho firenena ny olombelona. Lehilahy iray avy amin'ny taranaka Sema, iray tamin'ireo zanakalahin'ny Noa no loharanon'io firenena io, Abrahama no anarany. Andeovaka itsika ny tenin'Andriamanitra taminy Genesis 12:1 ka hatramin'ny 3. Ary hoy Jehovah tamin'ny Abrahama: mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranony rainao ankany amin'ny tany izay asehoko anao, dia hahatonga anao firenena lehibe aho sady hita sy halehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao, ary hita izay manisy soanao aho fa hanozona izay manisy ratsy anao, ary aminao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Iteto sady ny fikasan'Andriamanitra tamin'ny fidianany an'ity lehilahy oloharan'ny firenena manokana ity dia nitaha ny firenena rehetra fa tsy iray fotsiny. Tany amin'ny zafikelin'i Abrahama vo nipotra ny anaran'ilay firenena ny fidian'Andriamanitra. Andeha hamaky ny Genesis 12:28 isika. Ary hoy izy taminy: iza moa ny anaranao? Dia hoy izy: Jakoba. Ary hoy indray izy: tsy atao hoe Jakoba intsony ianao fa Israely, satria efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Nitolona tamin'Andriamanitra Jakoba ary nangataka fitahiana taminy. Ilay anarana vaovao Israely no tonga anarany taranany, izay firenena tsy azo kosehina eo amin'ny tantaran'ny olombelona sy Andriamanitra. Hoy Andriamanitra tamin'ny Abrahama raha mbola nanamafy ny fanekena taminy, arak'izay voarakitra ao amin'ny Genesis 12:13. Ary hoy Jehovah tamin'ny Abrahama: aoka ho fantatrao marina fa ho vahiny any amin'ny tany izay tsy azy ny taranakao ary hanompo ny olona any, ary ampahoriny efajato taona izy. Faminaniana mialohany lazain'Andriamanitra izany ary tanteraka raha baka teny. Andevo efajato taona tany Egipta tokoa ny zanak'Israely. Voampirofo amin'ny fomba maro samihafa amin'ny fahamarinana izany tantara izany ka tsy misy afaka manohitra azy. Maro ny pirofo mbola mijoro toy ny fisin'ny fasambe egiptianina antsoina hoe piramida, ary koa ireo vakokatranay ny fongarin'ny mpikaroka any ambanin'ny tany. Lehibe tokoa Andriamanitra tompon'izao rehetra izao, izao no ambarany amintsika amin'ny alalan'ny mpaminany Isaia. Isaia 55:8-10. Tsarovo izany ka mahereza ianareo, eritrereto tsara izany ry mpiodina. Tsarovo ny zavatra taloha izay efa lasa ela, fa izano Andriamanitra ka tsy misy hafa, izano Andriamanitra ka tsy misy tahaka, izay manambara ny farany hatramin'ny voalohany ary manambara hatramin'ny ela izay tsy mbola natao akory, dia ilay manao hoe ho toa ny fikasako. Tsy fizahatavan'olona isika noho ny fidianan'Andriamanitra firenena iray hitondra ny anarany, satria ho an'ny olombelona rehetra ny famonjena. Nofidiny io firenena kely io ho mpitondra fanilo anazava ny tany manontolo. Hoy Andriamanitra milazany amin'izany ao amin'ny Deuteronomy 7:9-8: fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitra ao ianao, fa ianao efa nofidian'i Jehovah Andriamanitra ao ho firenena rakitra soa azy mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tsy ny hamaroanareo noho ny firenena rehetra hafa nefa noraketany fitiavan'i Jehovah taminareo sy ny fidianany anareo, fa ianao dia vitsy noho ny firenena rehetra aza. Firenena rakitra ny zanak'Israely. Izy natao olohany hitarika ny hafa hiverina eo amin'Andriamanitra. Izy nomena fahazavana aparitaka amin'izao tontolo izao. Tombontsoa izany nefa koa andraikitra sy adidy masina mampatahotra. Hoy ny mpaminany Isaia raha mitondra ny tenin'Andriamanitra ho an'ity vahoaka misionera ity, Isaia 55:1-3: mitsangana, mihazava, fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitr'i Jehovah fa miposaka aminao. Fa indro ny aizina manarona ny tany ary ny aizim-pito manarona ny firenena, fa aminao kosa ny ompisahan'i Jehovah ary aminao no isehoan'ny voninahiny
ary ny firenena manatona ny fahazavanao ary ny mpanjaka mankio amin'ny famirapiratany ny fiposahanao. Tsy fahazavana vaovao na fomba fiaina hafa no nomena ny zanak'israely fa ilay tany amin'ny famoronana ihany, sange efa nokosehn'ny fahotana sy ny kolotsaina maro ny foron'n'olombelona efa pakatahaka n'ilay menaranampamitaka. Amin'ny mahafirenena ny zanak'israely dia anosoratana ny lalana sy ny didy sy ny fitsipika mba arahan'ny vahoaka. Tsy olombelona nefa nanome azy ireny fa Andriamanitra mihitsy. Nasainy soratany Mosesy fotsiny izany fa tsy Mosesy ny tompony. Nosoratana tamin'ny vatifisaka mba haharitra ny lalam-panorenana. Tsy inona moa izany fa ny didi folo izay mbola azo vakina ao amin'ny Eksodosy toko faharoapolo. Fandrika teo amin'ny zanak'Israely ny fitazonana ho azy ireo samyrery ny fahalalan'Andriamanitra sy ny fitahiny izay tokony hony zarainy tamin'ny firenena hafa. Andraiky ny tahiry sy zary zany amin'ny firenena rehetra. Voatahako io reto farany raha mandray izany fa meloka kosa raha miavonavina. Ambaran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpaminany Isaia ny faniriany mba handraisan'ny firenena hafa ny kolotsaina. Ovakintsika ny Isaia toko fahina amin'ny 50 andininy ny fahenina sy fahafito. Ary ny hafa firenena izay efa manaiky ho an'i Jehovah mba hanompo azy sy ho tiany anaran'i Jehovah mba ho mpanompony dia izay rehetra mitandrina ny sabata ka tsy manao azo tsy masina sady mitana ny fanekeko dia hoentiko ho any an-tendrombohitry masina ka ampifaliako ao an-tranoko fivavahana. Ny fanatitra hodorany sy ny fanatitra hafalatsadra dia ankasitrahana eo ambonin'ny alitarako fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Arak'izany, tsy araka ny nofo sy ny firazanana ny maha israelita fa araka ny fankatoavana. Vahoaka voafidin'Andriamanitra izay rehetra mankato ny teniny, na izy izy na iza, na mifora na tsy mifora, na jiosy na jentilisa. Milazany amin'izany indrindra ny apôstôly Paoly ao amin'ny taratasy ny ho an'ny mpino tany Roma, Romana toko faharoa ndiny favalo amroapolo sy sivy amroapolo. Fa tsy araka ny miseho no jiosy, ary tsy izay miseho eo amin'ny nofo ny famorana, fa izay araka ny miafina ny jiosy, ary ny famorana dia amin'ny fo, amin'ny fanahy fa tsy amin'ny soratra. Ny fiderana ireny tsy avy amin'ny olona fa avy amin'Andriamanitra. Ny famorana ny fo sy ny fanoratana ny lalàna ao am-po no mamaritra ny tena firenena voafidin'Andriamanitra. Efa hatramin'ny taloha elabe no nitaka izay n'Andriamanitra. Hoy izy eo amin'ny Deuteronomy toko fahafolo andininy fahenina ambin'ny folo: koa forao ny fonareo fa aza mahafiatoka intsony ianareo. Anisan'ireo lehilahy nandalon'ny famorany fo ny Jiosy mafana fo iray dia i Petera izany. Izao no hafany ho an'ny kristianina rehetra rehefa avy nianatra tao amin'ny sekoly misionerani Jesosy nandritra ny telo taona sy tapany izy. Petera voalohany toko voalohany andinyny fahasivy sy fahafolo: fa inareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenany, mba ilazanareo ny atsara n'ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavan'ny magaga. Dia ianareo izay tsy firenena kory fahiny fa ankehitriny efa olon'Andriamanitra, izay tsy namindrana fo fa ankehitriny efa namindrana fo. Sady fitaovana ho famonjena ny hafa no hovonjen'Andriamanitra rahateo izay rehetra mandray ny fahazavany. Mbola antsoina ho fahazavana izao tontolo izao isika. Efa tonga teto an-tany io fahazavana mamindra fahazavana amintsika io ary tsy lavitra fa eo akaikintsika. Ilay boky mitondra antsika ho eo amin'izany fahazavana lehibe izany. Andeha ho vakiana sy ainana ny tenin'Andriamanitra mba ho firenena manokana ho azy isika. Andeha isika hivavaka. Rainay masina any an-danitro, teo anisan'ny firenena masina mivelona ao amin'ny fahazavanao izahay ary te hampita izany amin'ireo manodidina anay. Azony izahay tsy hanaraka ny didriny fonay fa mba ho mpakatò ny teninao kosa. Soraty eto am-ponay ny sitraponao ary azony izahay mba ho anisan'ireo mpitandrina ny fanekenao ka ho rakitra soa ao anao ny fiainanay. Maniry izahay mba ho anisan'ireo andova amin'ny fiainana mandrakizay rehefa ho avy ianao amaly ny olona rehetra araka ny asany. Amin'ny alalan'ilay mpisolo vavanay eo anatrehanao no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Jacqueline MR Fonsi. Ranyoloko tsunaminanarako no hoavy anetry tena
no avy any tsy tena hitady ay ka hiala aminy raha tsy fanaony de hiaino azy any an-danitra de hiaino azy any an-danitra ny vavany Jehova mihitsy no ny teny fa hiaino azy any an-danitra hamelako reo elony tsy misy ho tsarovana avoko ireny satria nositraniny any ko ny taniny raha ny oloko izay nantsona miny anarako no ho avy anetry tena no ho avy anetry tena hitady ay ka hiala aminy raha tsy fanaony de hiaino azy any an-danitra de hiaino azy any an-danitra tsona miny anarany ny tandrina ny didiny ny tandrina ny didiny de nolazany kolohany fa tsy horambony satria lehibe Jehova mitazona ny teniny izay lay onjany fanantinany ny vavany Jehova mihitsy no ny teny hiaino azy any an-danitra hamelako reo elony tsy misy ho tsarovana avoko ireny satria nositraniny any ko ny taniny raha ny olona izay nantsona miny anarany ny tandrina ny didiny ny tandrina ny didiny de nolazany kolohany fa tsy horambony satria lehibe Jehova mitazona ny teniny satria lehibe Jehova mitazona ny teniny You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. Feo ny piaino. Feo ny piaino. Dia fifaliana ho an'ny namanao Eliandry amin'ny tantsondray ny mirabanao mpanaraka ny fandarana vokarin'ny radio feo ny fanantenana ilay radio iraisam-pirenena na ny AWR fandarana manokana no rahantsika amin'n'ity anio ity mba hahafahana mitatitra aminao ry songadina makasika ny fivorembe atampon'ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fafito izay natao tany saint louis missouri etats-onis ity fivoriana fanao isaky ny dimy taona ity no isan'ny manamarika fa tena fandaminana anankiray tokoa no mifeny fiangonana advantista mitandrina ny andro fafito manero an-tany tsy maintsy mandefa solotenany avokoa mantsy ny faritra rehetra manero an-tany satria any no anaovana ny tatitry ny asa nandritry ny dimy taona sy anaovana tombana an'izany ary handraisana fanapa-kevitra vaovao hanatsarana ny asa amin'ny manaraka any koa ny fidianana an'ireo mpitantanasa vaovao eo anivon'ny foibe sy amin'ireo divisiona misandrahaka manero an-tany ity no fivoriana atampony fa raika ambenimpolo hatramin'ny orenany fiangonana advantista tamin'ny taona roapolo ambyroa arivo no tokony nanatanterahana azy ity fa tsy maintsy nahemotra vokatry ny covid-19 zay fa irahantsika malala
tsara ny alalantsika fa tamin'ny taona telopolo sy valonjato sirivo telopolo sy valonjato sirivo no nisi ny fivoriambe atampo ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fafito voalohany. Ny fitondrana ambavaka ny zavatra rehetra melo lavitra ny fotoana hanomboany fivoriambe no mampiavaka trany izany fivoriana izany. Nanomboka tamin'ny telome 2022 lasa teo ary no efa natao ny vavaka isan'andro mandritra ny 70 andro ho an'ity fivoriambe ity. Izany moa dia ifarana amin'ny fotoam-pamaranana ny fivoriambe ny sabata 12/2022. Isorana ny fiangonana rehetra maneran-tany izay nandray anjara tamin'izany vavaka maharitra dia maharitra izany, mba hidiran'i Jehovah an-tsehatra amin'ny alalan'ny fanahiny masina amin'ny dinika sy ny fanapa-kevitra rehetra atao tany. Mandritra ny fivoriambe rahateo dia misy ny toerana natokana mihitsy hanaovana vavaka tsy ankiato, ary dia misy andian'olona mivavaka tsy ankiato ao. Izany moa ny tsy ambaratelo ny fahombiazana amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Ary isaoran'Andriamanitra fa tena niditra tsehatra izy tamin'ny fanapa-kevitra rehetra izay natao, ary anisan'izany ny famerimberenany tompona andraikitra rehetra izay ny fandimbona andray fitenenana natao amin'nytatitra fa afantoka tanteraka amin'ny famitana ny fitoriana ny afatry ny filazantsara voarakitra ao amin'ny apokalipsy 7:10 ny asa rehetra ho ataon'ny fiangonana. Dia ren'Andriamanitra satria izany ge no antony fisian'ny fiangonana voalohany. Fa milohan'ny hitanterana amintsika ny anaran'ireo mpiandraikitra samihafa voafidy nandritra nyity fivoriambe ity, dia tianay ny izara aminao ireo zavatra niseho sy fomba fiasa nampiavaka an'izany fivoriana izany. Voalohany ary, ankoatry ny vavaka tsy ankiato izay efa nitanterina tamintsika teo, dia tsy maintsy alohavan'ny toroteny fampahirezana ataon'ireo manana fanomezam-pasoavana manokana mahakasika an'izany hatrany ny fotoana tahaka andry Mark Finlay, Barry Black, Dwight Nelson sy ny maro hafa ihany koa. Izy ireo rahateo moa nanomboka an'izany tamin'ny fotoam-panokafana ny fivoriana, na raha ny hira izay ataon'ireo antokom-pihira izay nasaina manokana avy amin'ny faritra samihafa maneran-tany, efa nisy ny fotoana izay nandraisan'ny malagasy anjara tamin'ny fivoriana tany aloha tany. Eo koa ny fionkira izay nandravaka ny fotoana sy ny hira izay andraisany rehetra anjara moa. Ireto no lohahevitra miverimberina ary notsindrin'ireo mpitoroteny sy ireo rehetra izay nandray fitenenana. Ireto zavatra anankitelo reto dia ny fangatahana, ny firotsaha ny fanahy masina amin'ny fomba mivatravatra hamitana ny asa fitoriana ny filazantsara. Izay ny voalohany. Ny faharoa dia ny fitoriana ny afatry ny anjely telo haingana di aingana voarakitra ao amin'ny apokalipsy 7:10. Ny fahatelo fandray amin'izay ihany dia ny tsy maintsy hampifantohana ny fomba fiasa sy ny asa rehetra amin'ny mission, izay le mission oriented, amin'ny mission na ny iraka na mpanaovina ny fiangonana, dia ny fitoriana ny afatry ny filazantsara, indrindra fa ny afatry ny anjely telo voarakitra ao amin'ny apokalipsy 7:10. Manarak'izany dia nanamarika ny faratampony tamin'ny tatitra nataon'ny filohan'ny foibe maneran-tany Pasteur Ted Wilson ny fiazakazaka ny fitoriana ny filazantsara amin'ny alalan'ny radio, dia ny radio AWR na ny feo ny fanantenana. Tsy mahagaga raha teo izany satria ny radio AWR na ny feo ny fanantenana dia fananany foibe ny advantista mivantana any Etazonia, ary nataony napetraka mba hahafahana mitoro ny filazantsara nandritry ny 50 taona mahery izay, indrindra fa ny afatry ny anjely telo amin'ireo faritra maro sarotra hidirana na tsy tafiditry ny mpitoro ny filazantsara mihitsy amin'ny fomba mahazatra antsika. Alalana avy amin'ny sampandrarahany firenena mikambana, miandraikitra ny hainao manjery iraisam-pirenena no hahafahany foibe ny fiangonana advantista any Etazonia mandrakotra an'izao tontolo izao indray miaraka amin'ny alalan'ny AWR
na ny feon'ny fanantenana. Ampiasain'izany fampielezam-peo resa-pirenena izany avokoa ny fomba fampitam-peo misy rehetra eto ambonin'ny tany hatramin'ny satelita izay misy hatrany amin'ny 5, ny onde na ny onjam-peo rehetra izay azo ampiasaina, ny fizarana fitaovana efa misy fandarana izay azo enoana amin'ny alalan'ny izany fitaovana izany izay mandeha amin'ny herin'ny masoandro, na tsy misy onjam-peo aza efa betsaka no nozaraina teto Madagasikara, kanefa mbola betsaka no zaraina amintsika amin'ny manaraka raha sitrapon'Andriamanitra. Nasongadin'ny filohan'ny fohibe maneran-tany tamin'ny famaranana ny tatitra nataony ary ny vokatra anankiray isan'ny mahagaga avy amin'ny asan'ny AW rana ny feon'ny fanantenana tany amin'ny faritra Filipina iny. Afoizintsika ny zavatra niseho fa amin'ny fotoana manaraka dia mbola tantaraina ianao ny Tsipriana izany. Misy mpikio mitampiadiana miafina any an-tendrombohitra any Filipina any. Tsy rava ny mpitondra fanjakana mihitsy izy ireo nandritry ny taona maro. Vonoina izy ireo avokoa ireo mpitondra na ministra hiveriny fa manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny fotokeviny na hiveriny fa manao ny tsirariny. Nandre ny fitoriana ny filazantsara tamin'ny alalan'ny onjam-peo ny feno fanantenana amin'ny fiteniny ny jeneraly ambony tamin'izy ireo ary voasarika iaino avokoa ireo mpikomo rehetra namany. Azontsika an-tsaina ny vokatr' izany. Nampiantso mangingina an'ilay mpitoriteny izy. Natahotra ilay mpitoriteny kanefa nandeha tany ihany. Vokatr' izany dia batisa marobe, fiovam-po mahagaga izay nampiaiky ny mpitondra fanjakana tany an-toerana ary nisaoran'izy ireo ny fiangonana advantista. Ary rariny izany. Mpikomy ny tampiadiana izay ny kiomy tamin'ny fanjakana nandritry ny taona maro maro be no nametraka ny fitaovam-pidiny ary nandray ny tenin'Andriamanitra ho fitsipika amin'ny feny fiainany rehefa natao batisa. Zavatra tsy vitan'izy ireo nandritry ny taona maro kanefa vitany filazantsara tao anatin'ny fotoana fohy izay nitoriana tamin'ny alalan'ny onjam-peo. Izany ny tena fahagagana dia ny fiovam-pon'ny olona izay mpikomy lasa mpitory ny filazantsara. Nisy tamin'izy ireo no nentina natao batisa teo io maso ny mpivoro rehetra tany Saint Louis, Missouri tany Etats-Unis ary ny paster Ted Wilson sy ny taleny AWR Doam Maki no nanao batisa azy ireo. Dia raina Jehovah satria izy no natonga n'izany fahagagana lehibe izany. Fitaovana ihany ny AWR. Fa anisany nanamarika ny fivoriana ity koa ny fanaovana ny fifidianana tamin'ny alalan'ny teknolojia moderna antsoina hoe vote elektronika. Raha zavaina tsotra dia tsy amin'ny alalan'ny tsangatanana na ny taratasy soratana no anaovana ny fifidianana fa omena kôdy manokana ny mpifidy rehetra dia azon'izy ireo ataony manao safidy eny na tsy amin'ny alalan'ny ordinatera na ny finday eny an-tanany. Ary mihoatra noho izany aza dia afaka nandray anjara mivantana tamin'izany koa ireo delege tsy mba afaka nanatrika ny fivoriana tany Etats-Unis. Anisan'ny nampiavaka ity fivoriana atampony ity koa ny fahafahana mijery mivantana ny zavatra rehetra ny seho tany ho antsika rehetra izay afaka mifandray amin'ny alalan'ny internet ka manana connexion ahafahana manao an'izany. Ny fotoana rehetra misy dia azo natrehana mivantana avokoa ary betsaka isika no efa nisitraka an'izany. Ny fotoam-pivavahana famaranana ny sabata raika ambin'ny folo jona dia ao anatin'izany. Betsaka no afaka nanaraka an'izany. Anisan'izany taty Madagasikara satria adiny 8 aorinan'ny ora any Etats-Unis, any Missouri any Etats-Unis ny ora ahafahana manaraka izany aty Madagasikara, izany hoe eo amin'ny 4 tolakandro. Ary tsy vitsy no efa nisitraka an'izany tamin'ny fijerena mivantana ny fotoam-pivavahana ny sabata famaranana ndraiky ambin'ny folo jona. Ankoatran'izay dia nisy koa ny application afoizina amin'ny hoe apps izay noforonina manokana mihitsy mba hahafahany rehetra manaraka ny fizotry ny fotoana rehetra amin'ny alalan'ny finday eti-tanana. Afaka makan'izany mivantana ny rehetrarehetra, izany hoe manao téléchargement amin'ny Apple Store na ny Play Store arakaraka ny telefona ampiasainao. GC Session 2022 izay no anarany.
GC Session 2022. Amin'ny fivorimbe tahaka ny tony moa dia ahitana trano eva fampisehoana samihafa. Fa tamin'ity indray mandidy dia niavaka satria ny olona rehetra izay tsy afaka nanatrika nandeha tany a dia afaka mahitan'izany amin'ny alalan'ny antsoina hoe exposition virtuelle izay ahafahana mijery 100 isanjato ny fampiratiana rehetra nisy kilalao izay fifaninanana nazona loka tao anatin' ireny a dia azo ny rehetra nandraisana anjara no ezahana no faranana ny alakamisy ny asa rehetra ao anatin'izany ny fifidianana sy ny sisa mba hanokanana andro anankiray izany hoe ny andro zoma zany hizarana fijoroano vavolombelona fotsiny vokatry ny fitoriana ny filazantsara manero an-tany. Mbola maro ny hetsika niseho tany a fa reo no songadina manokana azonao inzaraina noho ny fotoana voafetra fa azonao atao ny miditra ao anatin'nyreto roa ireto ahafahanao mijery ny zava-miseho rehetra sy ny tatitra rehetra amin'ny tsipiriany mihitsy satria mbola voatahiry antsoratra sy antsary avokoa izany. Raiso tsara ary reto roy ireto adventist.news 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 na koa ny adventistreview.org adventistreview.org adventistreview.org. tsara mihitsy tsara ny ijerentsika n'izy ireny anie satria tsika nosy lavitra ary izay ny ma iray atsika manero an-tany mba tsy ho tompontrano miono isika amin'ny zava-misy zay hiaina ny rahalasy anabavintsika ny fitantanana manero an-tany. Tsy aro voatanisy eto avokoa ireo mpiandraikitra voafidy nandritry ny fivoriam-be fa zay everina fa mety ahaliana antsika satria manakaiky antsika kokoa no tanterinay. Tsy ho voatanisy eto mihitsy fa raha tianao ny ahita azy rehetra dia manasanao hiditra amin'ireo roy nomena eo ambony. Raha tsy manana fa tsy facebook ianao hijerena azy ireo dia niezaka ihany izahay nandefa ny sarin'izy ireo sy ny andraiky ny avy ao amin'ny facebook awr malagasy awr malagasy. Ahafahanao mijery an'izany koa ny facebook ny foibe ny fiangonana advantista aty amin'ny ranomasimbe indiana ity no anarany Union de Fédération des Églises Adventistes du 7e jour Océan Indien. Izay koa ny adresy facebook anankiray ahafahanao mahita ny vokatry ny fifidianana rehetra natao tany Missouri Etats-Unis. Voafidy hitantana ny asa mandritry ny telo taona manaraka eo anivon'ny foibe ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fahafito reto olona manaraka ireto. Gagangamby isika satria dimy taona no mahazatra antsika saingy efa nisy roa taona lasa vokatry ny COVID-19. Telo taona zany no omena ireo izay voafidy indray hitantana an'izany asa izany. Atombokantsika amin'ireo mpitantana asa telo mirahalahy. Voafidy indray hitantana ny foibe maneran-tany ny pasteur Ted Wilson izay efa nitantana an'izany nandritra ny taona maro nanomboka tany amin'ny taona 10 sy 2 arivo izy no efa nitantana fa nitelona izy izany no voafidy hitantana ny foibe manero an-tany. Manampy azy ao ny toniana ny sekretera jeneraly hoy isika pasteur Erton Koller. Izy moa izany dia efa teo ihany koa nandritra n'izay fitotoana izay ary ny mpitambola Paul Douglas. Izy telo mirahalahy ireo izany a dia samy tafaverina amin'ny toerany ary hitantana ny fiangonana mandritra ny telo taona manaraka. Mangataka antsika mba hivavaka ho azy ireo. Ahaliana antsika koa ny alala fa anisan'ny voafidy ho tonia lefitra kapobeny eo anivon'ny foibe ny fiangonana manero an-tany ny pasteur Hensley Mourven. Teratany morisiana ny lehilahy zany hoe afaty amin'ny faritra misy antsika amin'ny ranomasimbe indiana zany. Voafidy ho tonia tao amin'ny divisiona faritra atsimon'ny Afrika sy Oseany Indien izy teo aloha zay misy antsika ary mbola voafidy ho tonia lefitra tao amin'ny foibe manero an-tany fitotoana lasa izay ary dia zao mbola voatazona amin'ny asan'izao indray mandritra ny telo taona manaraka. Mivavaka ho azy isika.
no fidina koa ireo filohalefitra misa fito, filohalefitra anenivon'ny foibe ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fafito manerantany zany, saika vaovao avokoa ny akamaroan'izy ireo. Dia voafidy ho lasa talehan'ny tanora advantista manerantany koa ny filoha Bosy Komalo, izay filohan'ny tanora advantista tato amin'ny divisiona misy antsika nandritra ny fitotoana farany. Hinoko fa maro amintsika tanora no mahafantatra azy. Voafidy andraikitra ny departementa ny fifandraisana manerantany indray mandritra ny telo taona manaraka ihany koa ny paster William Costa. Voafidy andraikitra ny departementa ny sekoly sabata sy ny asa fitoriana ny paster James Howard. Dia takan'izany koa mbola voafidy hanoy ny asa ny andraikitra ny fiainam-pianakaviana ny paster Willie Oliver sy ny vadiny Elena Oliver izay mpanampy azy. Inoko fa ahalianantsika koa ny ahafantatra fa voafidy ho talelefitry ny departementa ny fitantanam-piainana kristiana eo anivon'ny foibe manero an-tany ny paster Aniel Barbe, izay efa filohan'ny union misy antsika teo aloha ary efa niandraikitra an'izany asa izany tao amin'ny divisiona misy antsika sy teo anivon'ny foibe manero an-tany efa nandritry ny taona maromaro vitsivitsy izay. Hinoko fa aliana ny mpamaky boky advantista ihany koa sy ny papely boky ny alala fa voafidy ho talelefitry ny fanabiazana Rolian Melkosa, izay fantatr'ireo mpampiely boky tsara satria maro amin'ny boky ny soratany no fantatry ny maro. Efa vita ihany koa ny fifidianana ny filoha vaovao ny divisiona rehetra manero an-tany, anisan'izany divisiona misy antsika. Ny filohan'ny divisiona misy antsika ny faritra atsimon'ny Afrika sy Océan Indien zany dia ny paster Harrington Hakomboa, paster Harrington Hakomboa izay ny solotoerana ny paster Salomon Maposa. Ireo mpiandraikitra vaovao eo anivon'ny union misy antsika moa dia mbola miandra ny fifidianana tao aty amintsika. Angatahana isika mba samy hitondra mbavaka an'izany. Hialanatsiny raha toa ka misy mbola mety alianantsika kanefa tsy voatonona noho ny fotoana voafetra, kanefa averina ihany azontsika atao ny mijery an'izany ao amin'ny Facebook an'ny AWR Malagasy, ary izay mihitsy moa no anarany AWR Malagasy. Takan'izany koa ao amin'ny Facebook ny union misy antsika. Dia manasantsika rehetra hitondra mbavaka ireo mpitantanasa rehetra izay voafidy. Olombelona tahakantsika ihany izy ireo, tsy amikerina mifahatanjana no amin'ny tanan'izao asa izao fa mifanahin'Andriamanitra irery any. Mivavaka isika mba hanekeny tsiraray amin'izy ireo ho tantana ny fanan'Andriamanitra. Tsy vitan'izy ireo rery araka nylazain'ny filohan'ny conférence générale Ted Wilson ny asa, fa asa irahan'ny mambra rehetra 20 tapitrisa mahery manero an-tany izany. Anisan'izany izaho senao, izay samy nomen'Andriamanitra ny talenta sy ny fanomezam-pahasoavana sahazantsika avy. Samy mampiasa ny azy, tsy misy ambony sy ambany io ny fampiasantsika azy amin'ny anaran'i Jesosy eo ambany fitarian'ny fanahy masina no ampiavaka an'izany. Isaoran'Andriamanitra fa hifantoka amin'ny mision na ny famitanany hiraka nampanaovina ny fiangonana ny asa rehetra mandritra an'izany telo taona izany. Dia izay koa namarana ny fiarahantsika teto tamin'nyteny ity, manao mandra-piona vetivety ny namanao Elion Andriamitantso. AWR Telefone 033 37 106 13 034 06 797 62. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana Baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Mbola mitohy ny fandalianantsika ny tantaran'i Josefa. Miaraba sady manasanao ahatra hatramin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy.
niny akaran'i Josefa teo amin'ny fanapahana tany Egipta no ianarantsika anio. Anisan'ireo tantara mahavariana sy mampihetsi-po izay ahitana ny tanan'Andriamanitra mitantana ny fiainany zanany ny tantaran'i Josefa. Zaza ny angarana tao an-trano izy dia natsipiny rahalany tao an-davaka dia namido andevo tany Egipta. Ny asa tao an-trano ny farao izy ary tena nambinina tokoa. Noho ny endrikendrika natao taminy nefa dia natao tany an-trano maizina indray izy. Tamin'izany fotoana izany dia nanofo farao. Josefa irery no nahalala ny heviny. Inona moa izany nofo izany ary inona no heviny? Andeha rahantsika mamaky reto andininy reto. Genesisy toko faraky ambin'ny efapolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo sy ny andininy fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Genesisy toko faraky ambin'ny efapolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Ary rehefa afaka roa taona mipaka dia nanofo farao fa indro nitsangana teo amoron'ny Nily izy. Koa indreo nisy omivavy fito tsara tarehy sady matavy niakatra avy teo Nily ka nihinana teny amin'ny bararata. Ary indreo nisy omivavy fito hafa koa ratsy tare sady mahia niakatra avy teo Nily nanarakaraka azy ka dia nijanona teo nilan'ireo omivavy teo amoron'ny Nily. Ary ireo omivavy ratsy tare sady mahia nihinana ireo omivavy fito tsara tare sady matavy dia nahatsiaro farao. Ary natorindray izy ka nanofo fanondroany. Ary indro nisy salombary fito niseho tamin'ny taony iray sady vokatra ny tsara. Ary indreo kosa nisy salombary fito maivamboa sady maina ny rivotra avy any atsinanana niseho nanaraka ireny. Ary ny salombary maivamboa nitelona ny salombary fito vokatra sy bevo. Dia nahatsiaro farao koa indro fa nofo ihany izany. Ary noho ny maraina dia nitebiteby ny fanahiny ka dia naniraka nampaka ny omby asy rehetra tao Egipta sy ny olo-kendry rehetra tao izy. Ary nambarany farao tamin'ny reny ny nofony kanto sy nisy na dia iray aza nahalala izay heviny tamin'ny farao. Andininy fadimy amby roapolo ka hatramin'ny faharoa amby telopolo. Ary hoy Josefa tamin'ny farao, nofony farao dia iray ihany izay efa ataon'Andriamanitra no nambarany tamin'ny farao. Ny omby vavy fito tsara tarehy dia fito taona, ary ny salombary fito vokatra koa dia fito taona, iray ihany ny nofy. Ary ny omby vavy fito mahia sady ratsy tarehy izay niakatra nanaraka ireny dia fito taona. Ary ny salombary fito tsy nisy vo sady maina ny rivotra avy any atsinanana dia ho fito taona mosarena. Izany dia lefa nilazaiky tamin'ny farao teo hoe izay efa ataon'Andriamanitra no asehony amin'ny farao. Indro izy fito taona ziana indrindra eran'ny tany Egipta rehetra. Ary manarak'izany kosa dia isy fito taona mosarena ka dia adino ny fahavokarana be rehetra teo amin'ny tany Egipta ary horitry ny mosary ny tany. Ary ny fahavokarana eo amin'ny tany tsy ho fantatra noho izany mosary manaraka azy izany fa ho mafy indrindra izany. Ho an'i Josefa nofony farao dia naneho ny zavatra izay efa ataon'Andriamanitra eo amin'ny tany araka ny vakitsika teo. Nanolo-kevitra ny farao Josefa mba hamonjena ny vahoakany. Nasainy tady olona nangom-bokatra mandritra ireo taona fito mahavokatra farao. Resy lahatra dia ifarany sy ireo olona fa tsy hahita lehilahy manam-panahy tahaka an'i Josefa izy ireo. Izao no tenin'ny farao ao amin'ny andininy fahavalo amby telopolo ka hatramin'ny fahefapolo. Dia hoy farao tamin'ny mpanompony, ahita lehilahy tahaka io izay manana ny fanahin'Andriamanitra ao aminy va isika? Ary io koa farao tamin'i Josefa, satria efa nampafantarin'Andriamanitra anao izany rehetra izany dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady endry tahaka anao, koa ianao no napaka ny ato an-tranoko ary araka ny teninao no hitondrana ny oloko rehetra, ny seza fiandrianana ihany no ahalehibe ahy noho ianao. Nitendren'ny farao iandraikitra ny raharahany Egipta manontolo Josefa hatramin'ny tao an-tranony. Nilaza farao fa tsy hahita lehilahy manana ny fanahin'Andriamanitra tahaka an'i Josefa izy ireo. Andeovaka itsika ny andininy faraky amby efapolo ka hatramin'ny fahafito amby dimampolo. Genesisy toko faraky amby efapolo andininy faraky amby efapolo ka hatramin'ny fahafito amby dimampolo. Ary hoy indray farao tamin'i Josefa, indro efa nanindry ianao hanapaka ny tany Egipta rehetra. Dia nesorony farao nipeiratra tamin'ny tanany ka nataony tamin'ny tanan'i Josefa dia nampitafiany rongony fotsy madinika izy ary nasiany rojo volamena ny vozony. Dia nampitaingeniny teo amin'ny kalesiny faharoa izy ary ny vahoaka niantso teo alohany nanao hoe mandohale, ary notendreny ho mpanapaka ny tany Egipta rehetra izy. Ary hoy farao tamin'i Josefa, izaho ny farao ary raha tsy teninao dia tsisy olona nietsika ny tanany na ny tongony eto amin'ny tany Egipta rehetra. Ary nataony farao hoe zafenatapahania no anaran'i Josefa d
dia nomeny azy asenata zanaka vavin'ny potifera mpisorona tahona ho vadiny. Ary josefa nandehany tetin'ny tany egipta ary efa telopolo taona josefa raha nyseho teo anatrehan'ny farao mpanjaka ny egipta. Dia niala teo anatrehan'ny farao josefa ka nandehany tetin'ny tany egipta rehetra. Ary ny tany dia navokatra tsy omby fampahana tamin'ny taonjiana fito. Dia namory ny anina rehetra tamin'izany fito taona izany teo amin'ny tany egipta izy ka nitahiry izany tao amin'ny tanàna rehetra. Ny vokatry ny saha manodidina ny isan'ny tanàna dia nitehirizina tao anatin'ny tanàna. Ary josefa namory vary tahaka ny fasika any an-dranomasina eny be indrindra ka tsy nanisa intsony izy satria efa tsy hitahisa. Ary nisa zalahy roa nateraky asenata zanaka vavin'ny potifera mpisorona tao ona tamin'i josefa raha tsy mbola tonga ny taona mosarena. Ary anaran'ny lahy matoa dia nataon'i josefa hoe manase fa hoy izy, andriamanitra efa nampanadino ahy ny fahoriko rehetra sy izy rehetra tao an-tranony raiko. Ary ny anaran'ny zandriny kosa nataony hoe efraima fa hoy izy, andriamanitra efa nahamaro ahy teto amin'ny tanin'ny fahoriko. Ary tapitra ny taonjiana fito teo amin'ny tany egipta dia niandoha kosa ny fito taona mosarena araka izay efa nilazain'i josefa. Ary nisy mosary tany amin'ny tany rehetra nefa eran'ny tany egipta rehetra dia mbola nisy hanina ihany. Ary rehefa mosarena ny tany egipta rehetra dia nitaraina nangataka hanina tamin'ny farao ny olona ary hoy farao tamin'ny egiptianina rehetra, makanesany amin'i josefa ary izay holazainy aminareo dia ataovy. Ary ny mosary dia tany amin'ny tany rehetra ary josefa namoantra ny fitehirizam-bary ka nyvaribary tamin'ny egiptianina ary efa mafy ny mosary eran'ny tany egipta. Ary ny tany rehetra nankany egipta ho any amin'i josefa mba hividy vary fa efa mafy ny mosary tany amin'ny tany rehetra. Tsy dia ny nanazavany josefa nofon'ny farao no ny fidianany azy ho mpanapaka fa no nytorohevina izay tsara hoy ny andininy fahafito amin'ny telopolo. Izany hoe tsy dia niorina tamin'ny ara-panahy loatra ny safidin'ny farao fa niorina tamin'ny zava-misy. Ny fanaraka tamin'ny toejavanisy tany egipta tamin'izay ny andro izany ireo tsipiria ny tanteriny latsoratry ny baiboly. Raha jerena ny lafin'ny politika dia tsy zava-baovao tany amin'ny tany egipta tamin'izay ny andro izany nanendrenan'i josefa ho isan'ny antsoina hoe vizira izay anarana fiantsoanany olona manana toerana ambony toy ny minisitra na prime minisitra teo amin'ny fanjakana tany atsinanana tenatenany. Efa nahitana olona ambony vahiny toy izany tao amin'io tany io. Ireo fitotaona ziana izay namokarana vary tsy hitahisa dia mariky ny fitantanan'ilay hery ambonin'ny herin'olombelona. Ny fampitana ny vokatra amin'ny fasika any an-dranomasina ao amin'ny andininy fahasivy amby efapolo dia maneho ny fitahian'andriamanitra. Ny tahany fianakaviany josefa koa andriamanitra niteraka roa lahy izy dia manase sy efraima. Ireo anaran'ny zanan'ireo dia maneho amintsika ny fanandraman'i josefa niaraka tamin'andriamanitra. Nydikan'izy ireo dia milaza fa novan'andriamanitra ho fifaliana sy fitahiana ny fahoriany sy ny fijaliana. Nesory ny zavatra ratsy ary novainy ho tsara. Ry mpiainonamana, nampiasan'i josefa andriamanitra ho fitaovana ampifantarana azy tamin'ny farao. Inona ny tokony ataontsika amin'izao andro faran'izao mba ho fitaovana toy izany koa isika hitaona ny olona iverina amin'andriamanitra? Izany fanontaniana ho saintsaina izany no isarahantsika indray androany. Mametraka ny mandrapitafaka Leo Mandretsikivy mpiara-mianatra aminao. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.